Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny pejy. Elaela za tsy nanao direct de raha nisy nanaraka tamin'le fifidianana solombavambahoaka farany teo de zay Land of Hope and Glory zay no générique ny fampielezan-kevitra zay nataoko. Misy antony, satria ny antony itenenako eto de resaka lalàna. Zany nahatonga anay nirotsaka ho solombavambahoaka fa lalàna ny olana eto, satria maresaka be ny resaka base, tsy base irery ihany ange. Cumin, Sherrit, ny volamena ao Betsiaka, ny fitrandrahana rehetra eto Madagasikara dia maresaka be daholo ny zavatra rehetra dia misy lalàna mazava ve hiarovantsika le vahoaka? Zay nanaovako an'ity vidéo ity satria misy solombava Bahoaka izay niresaka tamiko tamin'ny tamin'ny téléphone ary isan'ny mafana fo ao Atsimo Andrefana ao izy, tsy anomezana tsiny azy fa samy manana ny conviction-ny. Fa ny question napetrako aminy hoe firy taona ianao dia solombavambahoaka dia mba efa nanolotra lalàna nanao proposition de loi ve mahakasika ny zon'ny Malagasy amin'ny resaka harena an-kibon'ny tany? Dia Tsy namaly moa izy satria tsisy le izy. Za mahafantatra hoe tsisy. Zay ny antony nilatsahanay ny ry zareo e. Ho nanova ny lalàna marobe satria maha mpahay lalàna nianatra lalàna ny tena de misy lalàna marobe tokony havaozina satria efa obsolète le lalàna, désuète le lalàna, zany hoe efa tsy miasa, tsy mifanaraka amin'ny toetr'andro sy ny fiainan'ny malagasy sy le fivoaran'ny teknolojia de misy lalàna tokony kitihina zany. eto Madagascar fa tsy kitihintsika. De isika koa manao écoute sélective. Misy olona fa tiantsika henoana na de diso ny teneniny de misy olona tsy tiana henoana fotsiny tonga de lokoana fotsiny hoe nareo zao nareo zao. Fa raha savainareo ny ankamaroan'ireo teknisianina malagasy sy ny tanora marobe malagasy de tsy mety aminy zao fiainan'ny vahoaka malagasy zao. Fa noho ny le circonstance izay isika ihany no manakana ny olona tsy hiteny, isika ihany no mampirisika ny olona hanao zavatra tsy tokony hataony, de samy miraviravy tanana isika de samy miaro ny tokantranony de lasa manjaka ny egoisme. Nepérien hoy ny mathématicien zany, sangisangy zay satria logarithme nepérien. De mifanome tsiny tsika, de mifanapepo, de mifanenjika, de mifanambanimbany, de tsy mifampihaino. Raha io resaka base io, afaka manao fampitahana zany hoe raha ohatra ka réaliser ny projet base, Moa ve mbola hitovy amin'ny Sherita sy QMM un pour cent? Niantso ahy mantsy ilay solombavambahoaka zokibe zay, mifampiresaka. Tsy niady fa mifampiresaka. De izy niteny hoe nareo tsy miteny fa ohatran'ny misolelaka. De tsotra ny navaliko. Doctorat en droit international de l'environnement de ny phase iainako amizao analyse de manao écoute fa tsy écoute sélective. Mihaino anareo aho matoa manaraka ny page-nareo am Facebook hoe inona ny argument-nareo manohitra an'le base fa tsy nareo irery koa ny henoako fa mihaino ny mpitondra fanjakana aho. Inona ny objectif? Dia ny haino le communauté izay misy le site hitrandrahana azy. Rehefa avy eo angonina ny information zay vao miteny. Za zao mbola tsy hiteny n'inon'inona fa zavatra global, vision global zany no ataoko zaraiko aminareo eto aloha. Iza amintsika mba efa nanontany le communauté hoe ekenareo sa tsy ekenareo satria nareo no concerné voalohany amin'ity zavatra ity. Otrany mbola tsisy fa ny aty amin'ny facebook sy ny télé sy ny sisa no tenenina. Ah misy volet maromaro moa izy io fa zaho mbola tsy hiteny. Ao ny volet social, ao ny volet économique, ao ny volet environnemental, de ao ny volet sanitaire. Raha vao hiresaka fitrandrahana zavatra sahala amin'io dia tokony hifampipetrapetraka zay. Fa maninona eran'izao tontolo izao mivoaka amin'ny vocabulaire ny antsoina hoe ilmenite? Zavatra misy izy io zany dia zavatra nitrandrahana. Dia firy ny site-na fitrandrahana ilmenite, extraction-na ilmenite atao eran'izao tontolo izao? Ohatran'ny maromaro ihany. Natao misy avion maro be io zany dia tsy ilmenite ny gasy ihany no azon-dry zalahy fa misy ilmenite maro be tany, misy vy, misy satellite, misy inona io, ilmenite ny misy téléphone cellulaire reo ange e. Ilmenita ny ankamaroan'ny nanamboarana an'ireo, ny akora namboarana azy. Za zany tsy dia hiditra détail fa to mbola misy fotoana hitenenako mahakasika an'io zany. Fa ny ahy fotsiny le mentalité tsika zany, l'état d'esprit na malagasy. Maninona raha mifampiresaka? Za kosa aloha miala tsiny namana mpiara-miasa mpitandro filaminana, ialako tsiny fa Za tsy pour an'le fampiasana hery, efa noteneniko zay, je suis contre la violence, I'm against violence, za tsy pour, tsy mankasitraka ny herisetra. Fa maninona tsika ny razambe tsika hatramizay afaka mifampiresaka de isika tsy afaka mifampiresaka. Efa nosoratako teo amin'ny pejiko teo fa elabe zay, za tsy na iza na iza manao le herisetra na avy amin'ny gauche na ny droite na ny ampovoany tsy ekena le herisetra satria tsy tokony isika samy malagasy no hanao an'izany. Zay tsy faly moa de efa manana droit tsy faly izy, zay faly de faly. Zay. Faharoa, ny état d'esprit nay hafa, tsy arakaraka ny eritreretinareo satria za tsy tsy fanatique, tsy fantako ny sasany. Hum. Ary zany no mahatonga ahy misy manameloka foana rehefa manazava zavatra. Hoe Teo ny président Tsiranana tamin'ny politikan'ny kibo. Mbola tadidintsika ve izany? Ny zavatra tsara nentiny teto, voky daholo ny vahoaka malagasy. Iza no nandimby azy? Ny filoha hajaina, paix à son paix, paix à leurs âmes. Ataoko indray mandeha avao paix à leurs âmes dia izay tononiko eo izany dia efa nialako tsiny ilay izy. Ny filoha hajaina Didier Ratsiraka, Madagasikara tsy mandohalika, le humanisme écologique zany no nentiny teto zany le idéologie de nanao zavatra teto izy, nametraka ny université, nametraka ny antsoina hoe entreprise publique moa sy ny sisa sy ny sisa, publicisation. De tout ce qui est privé zany nataony président Didier Ratsiraka hoe izahay publiciste, juriste publiciste. Iza no nandimby azy teo? Filoha Draina Zafelibera. Enti-miakatra ty firenena ty hoy izy, misy antony zany nitenenany an'izany, de izy moa nanao Madared, nampiasa ny antsoina hoe démocratie de proximité, Dia izy mbola nitany dia efa naongan-dry zalahy. Satria nihaino vahoaka dia ny fitaraina sy ny sisa sy ny sisa. Tsy eken'ny sasany mantsy ilay fihainoana vahoaka io. Dia rehefa niala izy dia niverina indray ny filoha Jaina Didier Ratsiraka dia nanao ny humanisme écologique zany, mi se pencher amin'ny resaka environnement izy. Dia nanomboka teo niteraka le charte de l'environnement Madagascar. Dia taty aoriana moa izy nahavaozana le charte dia misy antony nanaovana ny charte. Fa le code minier zany dia mbola le code minier efa fanjanahantany iny ihany ary tsisy mahasahy mikitika. Noho ny inona io resaka imperialisme io sy neo-colonialisme, fanjanahantany vaovao zany satria misy hono ny petit sy ny grand. Tsy haiko sy ny hanazavana azy, ny mpitrandraka madinika sy ny mpitrandraka ngeza be, nefa tokony samy mitovy ny mpitrandraka. De matoa Madagasikara nataon'Andriamanitra ho ho nosy de feno harena, de tokony vahoakan'ny Malagasy aloha no migoka le harena, fa tsisy mahasahy miteny zany zavatra zany satria sady matahotra an'le manana an'le fahefana sy matahotra an'le mpanohitra. Ianao zany rehefa miteny zavatra marina, ianao sady enjehin'le mpanohitra ianao no enjehin'le ao amin'ny fitondrana izay manana tombotsoa. amin'ilay zavatra tsy manjary. Dia rehefa niverina ingahy Didier, filoha Didier Ratsiraka dia tonga ny filoha Marc Ravalomanana izay nampiasa ny anglicisme dia nipetraka ny antsoina hoe MAP, Madagascar Action Plan. Nisy zavatra be vitany teo, nanao ny lalana, amboary ny lalantsika hoy izy, dia nanomboka teo moa ilay vola 50 millions lalana iny, dia namboatra an'ireny lalana ireny izy, infrastructure routière sy ny sisa sy ny sisa, dia nanao zavatra marobe sady nampiroborobo ihany koa ny orinasany. Iza moa nanome tsiny an'izany? Zay le conjugaison zany hoe je vos tu vos il ve nous sy ny sisa sy ny sisa. Iny tsy de tena idirako. Rodana ny fitondran'ny président Hajaina Ravalomanana. Tonga ny tetezamita, nikatso daholo ny famatsiam-bola tamin'ny tetezamita dia nisy ezaka nataon'ny sasany koa teo, le terme manara-penitra dia nalefa ny kianja manara-penitra, ny hopitaly manara-penitra, ny sekoly manara-penitra sy ny sisa sy ny sisa. Eo zany tsika tokony mieritreritra hoe tsy voatery miankin-doha amin'ny Banque Mondiale sy FMI zany tsika satria bloqué mihidy ny robinet nefa afaka nanangan-javatra. Amin'ny alalan'ny inona? Tamin'ny alalan'ny vinta vitan'ny Soalala sy fantako sy ny sisa sy ny sisa. Dia rehefa vita ny tetezamita dia tonga ny fifidianana. Dia lany ny filoha hajaina Hery Rajaonarimampianina, Martial. Fisandratana hoy izy. Ary betsaka kosa ny zavatra nataony tamin'ny resaka fisandratana ary misy aza mbola tsy nitokanana hatramin'izao ny gare routière sy ny sisa sy ny sisa, nanao rocade. Dia nisy fifidianana indray mandeha dia lany ny filohan'ny filoha Andry Rajoelina dia izy manao ny UEM, Initiative pour l'Emergence de Madagascar, dia izay koa zany ny philosophie-ny sy ny vision-ny hoe Madagascar émergent d'ici 2030, d'ici 2028. Dia raha fa mihaino ahy zany nareo dia tokony mihaino tsara. Le lafy tsaran-dry zalahy ireo aloha no tantaraiko, izay nitondra ny fandimby. Fa ny lafy ratsiny dia tsika mandova fahantrana dia avy amin'iza io? Dia avy amin'ny samy amintsika rehetra. Satria tsika tsy manana solidarité, tsika tsy mifampihaino, tsika tsy mifanaja, tsika tsy mba mifanome ba manome chance ny olona izay mba nianatra, dia tsika mbola mitazona le olona fa maloto, hita hoe efa tsy mahomby dia mbola io ihany mihizingizinina, dia izay olona mahomby indray no abrogena esorina amin'ny toerany, dia misy mieritreritra hoe mahafaly anay ve izao fahoriam-bahoaka sy fahantrana zao, dia za tsy faly fa inona moa ny azoko atao? Za kosa aloha tsy hanao opération suicide na mission impossible, za tsy Tom Cruise. Za manan-janaka, manisy taranako eto, dia za ve hamono tena amin'ny olona tsy hiova, dia za tsy hiditra amin'izany. Dia misy miteny, ah nareo tsy mahasahy, dia tena tsy mahasahy ka. Za rery no haninona eto. Mba fa niezaka ihany za miaro ny olona amin'ny tany, manao inona, miady amin'ny dahalo sy ny sisa, mba manao modèle ianao fa ompa variraraka sy fanakianana no azonao. Dia aleon'ny olona samy, satria ny fanombohan'ny tanindrazana dia ny fianakaviana, la famille, dia zay no maha voantsika eto, samy mijery ny la famille-ny sy ny hahavotra ny taranany sy ny zanany. Zay aloha ny eto e. Dia tsy haiko ny any. Fa kosa misy sasany koa mangalatra, manodikodina. Misy sasany bande d'incompétents de mizikizina mbola mitazona le toerana nendrena azy sy ny sisa. Le fifidianana tsy idirako satria tsisy tsisy tri hoe zao ny diplôme-nao de milatsaka an'izao anao sy ny sisa sy ny sisa, tsy idirako. Zay le démocratie. Fa io démocratie io mety misy ny démocratie excellente de misy ny démocratie pourrie, démocratie démocratie lo, de misy ny démocratie mahomby. De mitodika amintsika rehetra amizay hoe ndao tsika hifampihaino de manao débat miady hevitra rangaha de ze misy mahasahy anay de mba miteny hoe ndao andeha mikolo TV sy ny sisa sy ny sisa de midon-dresaka sy ny sisa ankoatra ny zavatra soratanay zany marobe. Fa ny zavatra hitako tsika mifamono, mifamono sahala amin'ny valala an-karona de mifanimba, manao fiainana parasite zany na manao fiainana barbarianina zany fitenenako azy satria ny barbare de tsotra ny azy. Éliminer pour survivre. Nefa zany zavatra zany efa tany amin'ny préhistoire zany nitrangany zany saina maloto zany. Hoe ty éliminer-ko mba hangalako an'ry afo ry. De nisy ny guerre de pierre, de nisy ny hoe iza no namorona ny afo de de zay manana afo alaina. De misy fotoana lasa Mad Max miady rano de miady carburant. Regny moa film Mad Max regny anehoana hoe zay le survie. Éliminer pour survivre. Tsika zany miverina any amin'ny état de nature. Fa tsara le miverina amin'ny état de nature sur le plan environnemental. Indao miaraka amboly hazo, indao hanao fiainana maitso. Vie verte zany na politique verte. Fa antsika zany zavatra hafa ny antsika gasy io. De za miteny io zao de efa maro ny malokaloka, de ny malokaloka nareo de mandoa zany zay malokaloka. Fa za tsy maintsy manazava. Za tsy ho tapenanareo ny lohako sy ny fieritreritako sy ny zavatra nianarako. Marobe ny boky novakiko sy ny fiainana niainako. Mbola ambonin'le boky novakina aza le niainana, le fijaliana hatramin'ny nahakely mandra-pahalehibe. Fa zay zany fa tsy tsy laitran'le vavabenareo sy ny fanakiananareo. Za tsy laitran'io. Hitako ny commentaire fa jereko comme ça. Hitako ny fanakianana sy ny fanimbana fa nareo tsy hanimba ahy satria efa voahiraka sahala amizao, voahiraka ho be mokondoha zay mba ngeza ny lohako io zany de nirahan'Andriamanitra hipetraka eto Madagasikara de mandra-pahafatiko zany mba manao ny zavatra izay vitako eto ary betsabetsaka ny vitako. Izay ny andevazako an'le hira teo Land of Hope and Glory. Terre d'espoir et de gloire fa ma zany zany tena chanson hira tany British tany Britannique tany tany Angleterre nanairana ny fo ny hambom-pon'ireo mpitolona fa tsy tolona very fahatany sahala amin'ny antsika eto ta Madagasikara izay nataon'ireo mpitolona tamin'ny 1947 io koa tsy fantatra hoe mpitolona marina ve io ankalazaina io fa misy Tena nitolona any fa tsy tanatin'le tantara izay tian'le mpanjanaka ara-tsaina ho soratana. Ny tantara iainantsika io dia diso. Zay izay nahatonga anah nanoratra ny resaka mpanjaka maly hoe andriana. Iza marina ny andriana? Olona fotsifotsy ve izy io dia malama volo sa maintimainty dia ringi-bolo sa olona milevina amin'ny fasam-bao sa olona milevina amin'ny fasa-fahagola? Misy misy tezitra mantsy satria samy milaza ho andriana daholo dia ny andriana tsy mangataka. Hum, aiza nahitanareo roi mendiant zany? Hoe hangataka amin'ny firenena mikambana zay, de hangataka amin'izao, de hangataka amin'ny SADC, de hangataka amin'ny Union africaine, de hangataka amin'ny United States of America, de hangataka hangataka amin'ny Europe, etc etc. De nefa zao ny zavatra azoko tenenina, za tsy de spécialiste en matière de géologie. sy ny forongony fa raha io harenantsika io zany tsy nanaovana fitiavan-tena sy kolikoly sy fanondranan'olom-bitsy dia mahavelona antsika satria porofon'izany tamin'ny tetezamita nifidy ny famatsiam-bola satria zay zay ny condition sine qua non ny demokrasia occident occidentale zany hoe raha vao misy zavatra gidragidra tsy ara tsy ara tsy araky ny demokrasia fifidianana no eo dia zay Fa mba jereo ny mitranga ao Burkina Faso izay tarihin'ny président Traoré. Za dia tena manaraka ny page-n'ilay zalahy io. Dia nisy fotoana aza izy nanao j'aime ny hoe mba tongava aty Madagasikara hoa hampianatra anay ny moraly satria zahay aty tsy ampy moraly. Fa ahoana moa ny kapiteny sahala amin'iny zany mahavita zavatra. Za tsy maniraka anareo mpitandro filamina hoe manongana fanjakana. Fa maninona no tsy ahavitantsika zavatra sahala amin'ireo zany? Burkina Faso mety manana harena an-kibon'ny tany fa tsy maharesy an'i Madagasikara. Fa ny antsika loaran'olona eto daholo ny harena dia lasa any am-pita any dia dia samy mijery dia samy mihinana dia samy voky dia avy teo mbola samy mifanenjika dia izay tonga saina mbola henjehina satria ny tiantsika zany hoe anatin'ny régime zao dia pourri daholo ny fonctionnaire dia zay tsy azonareo amizany. Marina fa za ty mba mijerijery télé ihany sy ny sisa fa za koa anie mba maniry te hanana V8 e. Tsy indrisy mantsy. Tsy possible ny karama koa azahoako V8. Na hamboly vary sahala amin'ny famboleko eo zany na hiompy omby sy trondro. Tsy haiko na fa za fa ho faty vao hahazo an'izany, raha tsy hoe sendrasendra nahita safira aho na nahita cristal ngeza be tao ambanin'ny tany de hitako mamirapiratra de namidiko de zay ngamba miracle mon ami hoy ry zalahy mpiteny azy de zay io nefa hadisoana daholo hoe maninona ny olona mahita vato mitrandraka vato eo amin'ny taniny eo sy ny sisa de mbola samborina koa le vatony. Nga tsy manana zo hanakarena ny olona na dia tsisy taratasy. Fa na nga Andriamanitra nametraka an'le vato sy ny harena teto Madagasikara niteny hoe misy condition nosoratany anatin'ny tsy haiko na baiboly na any paradisa any hoe tsy maintsy mampiasa taratasy ny gasy zay vao afaka mitrandraka ny harenany. De Izay no niverenako amin'le zavatra ampiasaiko foana. Satria zaho moa zany averinareo tsy mandinika sy mpisolelaka io, grave be le réflexion loha-beko zay mahasolasola azy io. Zay mpitondra nifandimby tetsy tsy ankanavaka io de zavatra telo ihany no dradradradrainy nefa tokony efatra no ho dradradradrainy. Hoe mandehana mamboly de mandehana miompy de mandehana manjono laisany. Fa tsisy miteny hoe ndao trandrahana ny harena. Hoe mandehana Tena mba mitrandraka volamena laisany sy vatosoa sy tsy fantako intsony ny harena an-dranomasina sy ny an-dranomamy sy ny inona de eto no ihamarotana azy sy ny sisa sy ny sisa fa mandehana mamboly fotsiny de mandehana manjono de mandehana miompy de mandehana manosika kalesa sy baramba mandehana mandroaka sarety de zay. Teny misy ka tokony samy hampieritreritra antsika na ny mpitondra ankehitriny tokony hieritreritra mahakasika an'izay hoe fa inona ny olana anareo ao amin'ny assemblée nationale io? Dikan'izay zany le olona lany ao zany tsy manana gabarit hanova le lalàna araka ny eritreretinay izay nilatsaka fa zay moa tsy ampy vola, tsy ampy vovokaina dia tsy lany fa tsy hoe tsy tiam-bahoaka fa tsy ampy vovokaina satria raha fa fifidianana Madagascar dia tsy maintsy vovokaina ara-bola. Fa nanenina ianareo amizao manoratra amiko ato tahaka izay ianao ihany ny député tahaka izay tahaka izay amin'inona? Nga misy an'izany amin'ny politika? Dimy taona indray ry zareo a! Zay vao raha hilatsaka ao zaho inona hilatsahako amin'ny dimy taona za fa reraka. Ataovy ao ny anareo dia mandatsaha olona hafa hanova ny lalàna anareo. Dia mitodika amintsika teknisianina sy ny tanora. Tsy hoe miteny sahala amin'izao dia mitarika hoe ndao hanongam-panjakana. Tsia. Za zany tsy dia efa nanongana indroa aho dia hitako tsy mety le izy. Ary manao mea culpa aho nisy hadisoako. Fa entanin'le hafanam-po fotsiny hoe izao zao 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 dia mandeha. Za tsy nirahin'olona fa za nanao vivery ny aiko. Ary zay misy mitenenina an'le team tafara taty ireo fa tamin'ny 2002 za izao zany ny anarako tamin'izany commandant Jalody. Nareo miteny team manenjika ahy eo hoe tsy tian'i Ravalomanana. Nareo nga nanadary nilatsaka tamin'io ny ranareo. Za izao latsa-drà nametraka an'io teo. Nareo inona koa ty TV TGV nareo tsy ry mara ty. Nareo nga nanao combat tamin'ny 2009. Zay no natapaka ny tananareo io. Zay no nanao combat. Fa nareo mitavana fotsiny de avy eo nareo mangalatra manimba zavatra anatin'le fitondrana ao. Zay, za tsy nahatratra ny son excellence Zafelobert sy ny raha nandrona HVM. Zay isan'ny niady satria mpanolotsaina ny praiminisitra tao Mazoarivo aho. Teo ny nanombohako niady hiaro ny gasy amin'ny taniny satria za mieritreritra hoe ho arovan'ny praiminisitra lehiben'ny gouvernement aho miaro an'le gasy amin'ny taniny. Zay mpangalatra tany zany de nikarapahanay tamin'ireo. Maro maro aloha ny tratra. Maro ny tanin'olona niverina fa raha tsy teo intsony koa iny le fitondrana HVM iny de raha zany itenenana hoe tsy voatery hiandany ianao fa afaka manao zay tokony ataonao. Fa amin'izao fotoana izao tsika samy miraviravy tanana. De rehefa misy maratra any Toliara de falifaly maka sary miaraka amin'ny olona maratra. Za tsy za malahelo amin'ireny. Aza atao fitaovana ny vahoaka. De aza lakona ny vahoaka ry mpitandro filaminana. Fa za afaka mandeha mandeha amin'ny Toliara io raha tena mahasahy nareo de afaka hiresaka amle manohitra ny base eo de afaka hiresaka amle olona pour ny base de afaka miresaka amle vondron'olona le communauté zay hitrandrahana. De ho ana ho atsika zany za d'ici un mois de docteur en en droit international de l'environnement. Ho atsika amizay zany mpiaro ny tontolo iainana. Arovantsika le tontolo iainana fa le olona ambonin'le tontolo iainana noana tsy mihinana mipetraka amina tragno vondro tsisy varavarana tsy mianatra ny zanany tsy voatsabo izy. De nefa Andriamanitra maromaro ihany kristianina aminareo fampiatsara velatsihy moa ny sasany. Andriamanitra amizay miteny hoe ny olombelona no mpanjaka ny zavaboary. Nefa ny olombelona zao no andevon'le zavaboary. De miteny amintsika za zany nareo re ONG international e, national e, supranational e, régional e, je sais pas, planétaire. Iza taminareo mba nahavoarara ny arabo nitrandraka ny pétrole-ny? Nefa ny extraction na pétrole na ny fitrandrahana pétrole na ny solika no tena manimba tontolo iainana indrindra eto amin'izao tontolo izao ity. Dia trandrahan'ny arabo ny azy dia République des Arabes Unis dia ao Dubaï sy ny sisa gratte ciel dia iza no tsy te handeha any Dubaï, tsy te handeha any Arab Emirates. Samy te ho any daholo satria le harena an-kibon'ny tany no ampiasainy. De mampanakarena azy de ry zareo tsy mandoa hofan-jiro, tsy mandoa rano any amin'ny tany misy azy satria nampiasainy le pétrole zay tena manimba tontolo iainana ny fitrandrahana azy, io no amidiny de zay no mahavelona azy. De tsika eto zany mianakendry eto amin'ity Madagascar ty ah lasa scientifique sy environnementaliste daholo de nefa le olona mipetraka aminy eo mahafa iza amintsika mba nanome vary kapoaka raiky an'ireo olona mijaly eo reo satria za nandalo amin'ny toerana misy an'le Masikoro sy le Vezo za mbola tsy tsy niteny n'inon'inona hoy aho fa fadiranovana ary zavatra mbola tsisy tany Toliara ny olona mangataka. Nianatra tao amin'ny Sacré Coeur za dia namalivaly olona tao dia nifindra teo amin'ny Laurent Botokeky dia namalivaly tao dia tamin'izaho mbola mbola boy kely tsy azo nirarahana fa miala sakana dia nandeha tongotra avy any Toliara zany nody any Ihosy misy anay dia nianatra tamin'ny Saint Pierre Chanel dia zay afaka baka satria coco be. Fa sahala amin'io le fiainan'io mahamenatra ny vezo sy ny masikoro ny mangataka. Nefa Toliara vao mibozy ianao de omeo zay fa mosary. De aiza ho aiza zany ny place-tsika manoloana an'izay satria le olona ambonin'ny tany io mosarena de ny ao ambany tany misy harena fa tsika moa zany intelligent be aby daholo de ma tsy haiko. Za tsy hoe pour hoe trandraho d'une manière sauvage. azy fa kosa raha hisy plus value ho an'le olona le izy de zay le question apetrako mantsy apetrako amle zalahy solombavambahoaka reto raha manaiky ary le olona tompon'le tany de ho vonoantsika zany reo satria tsika miara tontolo iainana ho exterminena zany izy rehetra ambony eo satria commune dimy de raha ny efatra am'ireo zany majoritairement manaiky He trandraho rangaha mba ho hivadika va ho sakafonay. De zao kosa, mitodika amle hoe le olona hitrandraka azy sy le orinasa. Aza averimberina tsony raha ohatra ka hataonareo le izy, za tsy hiditra loatra, le toetra nataonareo tamin'ny Serita sy ny QMM. Fa avelao ry le resaka raha orinasa amerikana le izy de mahay miteny anglisy zay win win. Samby voky. Fa tsy trandrahana fotsiny. De avereno amin'ny toerana nisy azy le lavaka nangadiana de raha ohatra ka nisy baobab teo ohatra na misy raketa na nisy inona de mamerina mamboly raketa nareo de mikisaka mikisaka de zany ny antsoina hoe fitrandrahana manara-penitra manaraka ny toetr'andro ohatra raha ataonareo le izy de bien être ny population no tadiaviny raha ohatra ka hataonareo le izy de mba soloanareo trano mitovy daholo tsy de atao aza atao lafo vidy ny tranon'olona agny mba hipetrahany amin'ny trano manara-penitra raha ataonareo le izy jereo ny rano fisotro madio jereo ny lalana jereo ny hopitaly jereo ny sekoly au moins zany ireo commune reo mba manana EPP, CG, lycée. Ny université efa misy eny Maninday raha tsy diso aho. Raha tena tianareo le izy de soso-kevitra ty avy amiko. Izay bachelier amin'ny zanak'olona amin'ny commune nareo mba ampianarinareo any an-dafy mba hianatra ny mahakasika ny ilmenita fa tsy sahala aminay autodidacte aby io amadibadika google de manao mahay amizay samy professeur aby samy professeur agrégé en matière de je sais pas ilmenite i tsy fantako zany zavatra sahala amizany no atao raha hanao ihany nareo de hofao amin'ny vahoaka ny tany satria samy manana ny périmètre zay ny antsoina hoe état parcellaire de aloha aminazy isam-bola ny hofan'ny taniny de avy eo omeo vola sahala amin'ny any France tsy mangady ilmenite na mangady vato ny isan-tokantrano isaky ny ménage zany de efa mahazo vola isam-bolana ankoatra ny hofan'ny taniny satria ny any France olona chômeur mandray indemnité de chômage ny ty Trandrahanareo ny taniny de ataovy amizay. Inona koa no tsy voateniko? Tsy haiko. Sécuriser ny périmètre. De zay. Fa anatina débat ady hevitra no ivoahan'izany zavatra rehetra zany. Fa maninona moa raha asiana référendum local le izy de vonjena le olona any à chaque commune concernée de manao fifidianana na fijoboa tsisy ilana ny CENI zany fa iza ny pour de iza ny contre an'le hanaovana le orinasa. Fa tôt ou tard io misy olona manana eritreritra hoe ngao zay hitondra zay zay vao hitrandraka an'io. Tsy mety zany. Tsy andry anao amizay zany ny olona zay vao babà zay vao hihinan-kanina sahala amizay. Zany ny hisintomana ny saintsika. Ao tsika mpitondra fanjakana. Mba henoy ihany koa ireo mpanohitra ireo satria misy zavatra ankoatra ny fankahalana na ny haine mba misy zavatra entin-dry zalahy ireo koa anie mba miteny izy miteny ny apport-ny. Dia maninona ihany isika anatin'ilay fitondrana matahotra débat. Hanao débat miaraka amin'ny zalahy ireo. Dia za moa zany amin'ny maha sady merina no bara dia isan'ny tompon-tany Toliara io. Ary ireo masikoro ireo dia mifanakaiky amiko ary mifankahazo resaka zay rehefa mifampiresaka. Samy heverin'olona ho dahalo dia samy heverin'olona ho brutaly. Raha za zao alefanareo amin'ny tany masikoro any tsisy masikoro mahasahy mikitika na ny singam-boloko satria mitovy ny culture-nay. Tsy hifampikitika zany zay. Fa misy kosa ny avy aty amin'ilay autorité locale sy ny élu. Aza mifandrangitra nareo fa lasa manao diversion nareo roa tonta reo. Miady nareo de tsy fantatra ny marina. De samy maneho ny vahoaka sy ny sisa. De mamoaka information diso de goben'le vahoaka le izy de lasa hatezerana. Fa ny ahy aloha le herisetra, le fandranitana io nga tsy ny tsy ny mpanohitra ihany manao azy fa misy avy amin'ny mpitondra koa izy io. Hum, le sahala amin'ny farany teo tao Toliara. De lasa ny mpitandro filaminana indray mihantsy le le vahoaka. De tezitra le olona de raikitra ny combat. De ana anatintsika ao ange misy olona mauvaise foi na anatin'ny fitondrana na na amin'le mpanohitra misy mauvaise foi ao de misy manao manipulation. Misy olona ange voky amin'ny tsy fandehanan'le base de misy olona voky amle fandehanany le base de misy olona amizay victime amle sady tsy fandehanany sy ny fandehanany zany zavatra zany tsisy manao analyse fa zay hitantsika am facebook ihany wawawawawawawawa de io ny marina de izao sy ny sisa sy ny sisa de iza amitsika zany mba nijery le fari-piainany le olona mipetraka eo ambonin'le harena Tsisy. Fa de hoe tia tanindrazana de sy ny sisa sy ny sisa. De zay mba angatahako anareo avy amle manohitra azy koa. De anao koa mba midina any anaty ala agny mba manontany le olona hoe ha sao de raha ekenareo avao ty zalahy ka zay manakana azy io. Fa ny atahorako iza ny hi-securiser-nareo agny. Zay fotsiny ny atahorako. Satria raha fa vonona ny any amin'ny base any hoe tia ny fiainanay, hanasoa ny fiainanay, de mety haratra any nareo zany raha mitsofoka anaty ala any. Satria any tsisy sécurité. Zany daholo ny zavatra mila jerena. Zay nanaovana débat ifampiresahana. De ho antsika rehetra zany mila mila an'izany. De zay ny question apetrako. Sao 18 ny foko eto. Sao de tsy tiantsika indray hoe hanakarena koa ny sasany avy ao Toliara ao tsy mandrefana eo. Hum? Nisy vidéo hitako zay mantsy hoe tsy avy agny le zalahy tena mpitari-tolona reo fa avy amin'ny faritra hafa. Sao de zay le izy, sao de fialonana. Fe Tsy ho gardien intsony ny olona avy any Toliara satria raha tsisy an'ireo dia tsisy ny gardien. Izay gardien hatrany Dego ka hatraiza. Tsy teny karazan'olona. Fa anjarantsika no samy mieritreritra. Sao dia izany kosa ilay izy. Hoe tiantsika ho ambany ny foko sasany hahantra foana mandrakizay. Dia bahanantsika ilay izy. Izay iray. Faharoa, henohenoko ihany izy io, 180 millions de dollars par an ny vola ho injecter-n'ilay orinasa amin'ny fanjakana. Dia ohatran'ny hoe misy 50 millions de dollars par an ho an'ilay commune concerné. Dia ny 4 millions de dollars amin'io anaovana asa sosialy. Dia sao dia misy commune malahelo na faritra malahelo. Dia aleo rangahy tsy atao fa sao dia lasa avy any atsimo indray ilay fampandrosoana e. Zany daholo mila étudier-na, mila discuter-na. Fa après an'ity vidéo ity De mety ho gagagaga tsika zany mety samy handinika satria za vao nahita video niserana teo vao maraina. Dia nisy tanora lahy niteny hoe ireo olona mitarika le fanoherana ny base io izy tsy manana ny tany na zehy iray aminay aty, tsy manana na un mètre carré. Fa maninona ry zareo tsy manana an'izay aty no manohitra azy fa izahay tompony eto manaiky. Dia hivadika conflit social indray izay izany mba tsy tenenako ethnique. Dia mila dinihintsika mpitarika koa izay zavatra izay hoe efa niresaka tamin'ny olona tany amin'ny communauté ve tsika, le tsika mitarika ny fanoherana azy, dia ny avy eto amin'ny fanjakana, efa niresaka tamin'ireo communauté ireo ve? Niresaka tsara hoe izao no tokony atao, izao no tokony tombotsoa, izao ny point faible an'ity, izao ny izao ny avantage, izao ny inconvénient. Hum, efa nandeha ve ny enquête in commodo de commodo tamin'ireo olona ireo? Noterena ve ireny olona ireny miteny sa nahim-pony, sitrapony miteny? Dia raha ohatra ka voasakatsika zany le fandehanan'le orinasa de iza amintsika reo no hi-subvenir le olona? Na misy ny ONG international zao misy mba ohatrinona no omen'le ONG international reo ny olona mba hinanany? Satria ny fivelomany de mivarotra kapiky, voanjo amin'ny Madco, de mivarotra fary tapatapaka zay, de ny sasany amoromoron'ny riaka iny moa amoron-dranomasina mivarotra trondro, trondro endasina sy ny sisa sy ny sisa. Ndao jerentsika daholo zany paramètre rehetra zany. De ho anareo, ho antsika mpanao lalàna, nareo mpanao lalàna ve rangahy de olona marobe, député marobe de tsy afaka hanao proposition de loi anankiray de lanianareo à l'unanimité mba hijerena le vahoaka malagasy fa na koa ankamaroanareo zany manahirana. De ny hamaranako azy de ny tenin'ny président Ibrahim Traoré, Les incompetents n'aiment pas les competents. Hita amin'ny sehatr'asa eto Madagasikara izany tsy mampandroso antsika. Raha anatina boite anankiray dia raha vao misy olona mahay ao sy manana charisme dia aona hiketiketohana azy mba hi-abrogena azy. Izany daholo manomboka any amin'ny fokontany, commune, arrondissement, district, région, aty amin'ny Ministère sy ny département aty amin'ny centrale. Zay mihitsy mampandroso antsika. Na zaho zao dia misy mihaino dia misy tsy mihaino satria raha vao Rapaolo dia io ndray fa misolelaka amin'iny non. Ka tsy misolelaka amin'iza n'iza raha miheno anareo hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany raha olona intellectuel tena vrai intellectuel fa tsy faux le le mpisandoka sy mpividy diplôme dia mahatakatra ny zavatra tiako hiaviana. Zay hoy aho fa tsy le faux faux diplômé manao cravate bontontolo sy kiraro marangidranitra miroule tsy raha mahay nareo. Matoa nareo tsy tafavoaka an'izao analyse ataonay izao dia tsisy raha hainareo anie eto. Nareo manana chance, manana kavana hampiditra anareo hiasa sy hanome hi-nommer anareo amin'ny toerana fa nareo tsy marobe le tsy mahay eto. Dia le tsy mahay io manao compte fako dia manenjika amizay tantantantantan. Ny sasany koa moa zany resaka fijerena fiaviana aty raha vao tsy avy eto aminay dia tsy mendrika hahay. Tsia! Misy lakilasy na any ambany ambany ravikazo agny na tsisy tafo misy lakilasy aminay agny nianaranay. Ka lavalava izy zay dia hofaranako amle hira zay tena reveko zay générique tamin'izany latsaka ho solombavambahoaka. Raha za zany député teo fa nisy lalàna marobe zay fa natolotrako. Fa nareo mifidy mifidy olona tsy juriste ange nareo fa le manambola de ao nareo zay. De zay izy io. Zay fa de bye bye de amin'ny manaraka indray. Aza tezitra fa misy tohina amin'ny zavatra teneniko de misy faly de misy moa tsy miteny fa mijery fotsiny. Fa aza tezitra. Rehefa tezitra, tsy manana zo ho tezitra izay tompon'andraikitra rehetra isan-ambaratongany satria mijaly le vahoaka, mijaly le firenena. Tsy manana zo ho tezitra. Nareo mpanao lalàna tsy manana zo tezitra satria nareo tsy nanao tolo-dalàna, tsy nanao proposition de loi. Aza mimonomonona, aza milongilongy. Samy tsisy vitantsika eto. De aza maniraka compte fako hanaratsy izay mbola manana raisonnement mahitsy. Ny ahy tsotra hamaranako azy alohan'ny handehanan'le Land of Hope and Glory. Ny ahy rehefa mety de mety, rehefa tsy mety de tsy mety, de misy fotoana koa za mangina tsy miteny satria avela koa nareo mba handini-tena hanao examen de conscience hoe inona ny résultat. Ny olana antsika anie tsy manao legard e, gestion axée sur le résultat. De tsy manana tableau de bord hoe inona ny vitako, inona ny haiko, inona ny nataoko, inona ny tsy nataoko, inona ny mbola hataoko, zany tsisy aby. Fa de 30 andro fanjava raiky de mizesizesy, mizesizesy de mi-rouler air, de cravate, de Solomaso, mody manao solomaso zao nefa na boky iray tsy novakiany, na ny masony tsy marary mitovy ny masonay marary. De zany aby raha io ty zany handaoko ataoko partage maximum amizay ty mba ho janjinintsika tsika aby aby mba ho tandrignesintsika zalahy ty koragnako ty mba ho ho zignisika hoe barelahy ho zignisika de ho henoina ny avy eto de ho henoina moa zay tarigna zay ho ny hatangy tanàna any amin'ny faritry ny Fianarantsoa de zay. Maromaro ny fitenim-paritra tsy voateny teo fa zay. Miraisa hina de mifankatiava de mifanajà de mifay mihenoa de mba manaova ady hevitra mamokatra fa tsy mifankahalanana fotsiny no asesika eto ka de zay enga anie mba hitovy amin'ity firenena zay mametraka an'ity hira ho fitiavan-tanindrazana ty Madagasikara ka de mankasitraka tompoko lahy mankatelina tompoko vavy. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?